Kolo FM manolotra ho anao. Coup de foudre. Tantara nosoratan'i Maminirina Sitraka na i Rabetsy. Hovelomin'i Rakoto, Faly. Miaraka amin'i Sofaniry, Niravo. Mandray feo, Sandra Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro faharoa. Ary fa tsy ilay vanona ihany ve rangahy io mijanona ery ampitan'ny arabe io e? Tena izy io. Wah! Fa manao inona aty ary lery izany? Hum! Aleo hanao tonaka eny mihitsy ka. Dia ahoana ry Andry a? Fa manao inona aty amin'ny andro vao maraina lahy ty e? An? Ka elah mihitsy izao no andrasako ety. Hum! Fa ahoana ry ty? Fa misy inona ry Andry a? Midira reo lahy ato anaty vam dia avy isika miresaka fa inona ary ty be fanontaniana ity? Eny ary e, eny ary e. Ka ahoana e? Fa misy inona ry zandry a? An? Tsisy niniana lesy fa rabainina maka lagy be vao maraina de nareo koa aloha mba niala maraina tao tanana tao. Hum hum. Nanao faux pas ndray zay elah an. Efa fantatro mihitsy. Ka tantarao hoe inona ndray zany zava-doza nataon'lah zany anaka inona? Ka zao Rafana, tany lery le tsy tao tanana iny de nampiditra sipa tao tanana tao. Hay le gardin nitatasiaka tany amin-dRabainina tany. Ny trano koa no tsy ilaina ampidirina izao faty vehivavy ny lahy rehetra rehetra izao. Marina kosa ny azy lesy e! Marina ny azy. Oay ity ary mitovy hevitra amin'i Rabainina koa nge nareo izany e! Ka nen'lah kosa anie ho entin'lah ao daholo izao sipa rehetra rehetra izao. Tsy mety anie lty izany e! Aiza no ahafantaran'lah an'izay ao an-tsain'ireny vaky balina sipa ho entin'lah ao ireny? Hein dia raha azoko tsara zany dia voasazy indray zany lako. Tena zay mihitsy ka, tsy mahazo vola mandritra ny iray volana sady tsy mahazo carburant ihany koa. Zava-doza indray izany a! Dia ahoana ny carburant entin'ny lamboka ka? Ka ny tena loza Rafano dia ity e, 5000 ariary frais isan'andro hono no apetrany eo. Tsy mimeloza amin'lah aloha ka. Zany ve lesy dia mbola mampime an'lah ihany e. Courage ialahy e! Any amin'ireny sipan'lah ireny indray zany aloha lah mba makamaka e! Tena sanatria tena fady zany Rafano. Ka izany lesy ny fitiavana, mifampizara an'izay ananana e! Aleoko mandeha bus isan'andro. Mba tiako hita lesy ialahy rehefa lovilovika. Asa re mba manahoana e? Mbola ho be loha foana an? Manonofy atoandro ialahy raha izany no misy. Izany ko! Sady tsy efa fantatr'ialahy moa fa aty amiko tsisy fitiavana mihitsy e! Ary ohatran'ny miady rima kosa izy izany e! An! Ndao aloha hiaraka handeha kely hiondrana any amin'ny ville any aloha tsika mitsam ka! Hanala azy faraparany izany! Raoul aty miandry a! Ialahy vao eo no milaza fa tsy hahazo vola intsony lahy mandritra ny iray volana. Ka maninona raha mba tsitsiana izay mba ananana lesy e! Sady zao ve lesy ny paoziko dia hivoaka any aho? Vao nifoha anie lesy aho iny e! Nanatitra bidon nilahatra tele fotsiny aho dia vita. Andao Rafano a! Sady ny revy nge lesy afaka aterin'ny serveur ao anaty daba fotsiny e! Dia ato ihany tsika mitsam no mirevy. Ka andraso aloha mba haka akanjo mafana raha izany ko! Sao dia milentika any tsika sy ialahy mitolona koa ohatry ny mbola ho ela a! Haiko mantsy fa mandra-paharivan'ny andro indray ny revy any androany e! Ka haingana nareo fa ela be izany e! Tena mba ataovy haingana ry se le tolona koa anay. Tonga dia ataovy 20 isa. Ary io saucisse didiny folo fa tena amako ty nge tena tsaky rivotra be mihitsy e. Ora ihany re, ora ihany re. Aza manala baraka letsy a, mba moramora ialahy. Ary tena koboko hitako aloha tsy mety mamo mihitsy, hay kebon'le ty efa feno saucisse ka. Aza mahalatsaka letsy ry Andry fa mandreraka. Fa mba tsy rariny kosa lesy le nataon'i Rabainina. Inona indray e? Hay moa be zao ve lesy ny bandy tena tsy hanam-bola any amin'le tena angon'ny fiainako mihitsy ve lesy ny tapahan'ny lery e. Eh, inona ary izany ataonareo izany a? Tsy hitako izay mampitomany anareo amin'izany fa tsisy mandreraka be a. Ka tsy rariny Rafano. Ka tena izay aho vao nahita jilamboto mitomany a. F'iza moa izany lazain'ny nama jilamboto? Ohatray. Tsika ary ny tena hendry ry bainina. Kozy izany e. Aa, sady ok izay le bex a. Efa tena mbola hody ange tsika ry zandry e. Sady iza no hitondra an'io fiaran'i Laody any ka? Za aloha tsy mahay an'io a! Zay! Mba anatero rano kely zay ry sefo kely a! Ao sasana aloha ny lohanareo hampisava ny toakanareo fa tena taraiky eto tsika a! Sady nareo ty mitory mitomany mandreraka be manala baraka anareo fa tsy oay le ty! Kôpsa ndray koa nareo le ty! Aty amin'ny patalohanay daholo ny akanjo! Tena ratsy namanareo dia efa nahazo tena nomeko ny mafana nareo a. Ara-toro zany lesy no mibaly akamana. Ka mandreraka be nareo e. Lany iny tena mba solon'ny raha latsina anana. Fantatro zany e, fantatro zany. Je t'aime malesy ralina be na feno loha raha mipataloha Calme amizay ialahy hoa, calme amizay. Ody ô! Ô chérie a! Fa iza izany e? Fa iza ahoana? Fa angaha misy olona endrasanao ankoatra anà? Ohatray. Hay ve chérie mon amour e, je t'aime akia ry malalako a! Papa ve adala e! Ohatray. Mbola ampiako ara hoe mandrakizay doria amen aleloia ny fitiavako an-dry. Tsy hiova mihitsy akia ny fitiavako an'lah e! Izy daholo ve izany? Eny akia ry malala. Ary Angaha dia tsisy bisous mihitsy indray kosa e? Miaou ary e! Mamy anie izany e, dia mamy ohatran'ny siramamy mihitsy. Aa, petraha aloha ndry rangaha fa dia hitsangana eo foana ve mandra-piravako raha tsy hanao défilé ko. Petraha rangaha. Fa miaiky an'lah ty koa aloha izany, ty any ihany tsy misy fiafarany ty, amin'izay tsisy mandeha amin'ny laoniny mihitsy izay zavatra tenenina. Fa misy zavatra resahako an'lah marina chérie a. An? Mino an-dry ary aho e. Hoe ahoana? Tsy izany fa handeha ho any Antsirabe aho rehefa vita ny examen. Misy fivoriam-pianakaviana atao any dia tsy afa-miala any izay sy maman. Humm, izany ve ry Ravaka? Dia avelan-dry irery aty ve izany le ty? Ka herinandro fotsiny anie izay no any ry Fano e! Ela be izany! Izany ve dia tsy andron'ny lahy kosa e! Ao fa hitondrako ovy sy karaoty be elah rehefa miverina izay! Marina e! Efa hainao ihany anefa tsy mahafoy anao aho e! Raha roa andro mba niaretako ihany fa dia herinandro be zao kosa ve nao ambany dia tena hilalao tanana aty fotsiny izany. Tsy aza miteniteny foana hoa. Ka mandreraka be ko. Efa mianatra ny toetran'ilay Andry iny mihitsy. Dia miteny aza efa manaovanova foana eo ange mandra-pahatongako e. Ka ho enti-manaraka an-dry ary izany dia tsy manaonao foana e. Sady hafahafa koa ange izany tenin'lah zany ry Fano e. Hafahafa ahoana e? Raha tsy hitondra an'lah any aho izany dia hanaonao foana tokoa elah. Aza ohatran'ny zazakely hoa! Sady tsika koa ange tsy vita n'inon'inona akory e. Any daholo ange ny fianakavianay amin'izany e. Ka hitondray karaoty sy ovy ary izay raha izany e, izay fotsiny. Fa hono Rafano a? Inona e? Inona ry ty no nahalena ny akanjoko tamin'ilay fiarahantsika farany iny e? Nefa ange tsisy orana akory tamin'iny e! Orje! Ka nampandroana ange nareo e! Nampandroana! Fa nampandroana ahoana e? Fa tena tsy tadidinareo ve sa mody tsy mahatadidy kosa nareo e? Ka raha tadidiko ve hanontany an'lah an'izany e? Fa inona zao no mampime an'le ty amin'izany? Ka mamo nareo, mamo! Dia nanao ranomaso toaka hoa! Aiza! Tena tandremo lesy zany ry bainina. Ary dia nisy sipa nahita ve lty? Soa ihany fa tao anaty fiara tsika mitsama no nirevy a! Dia tena ankoatra antsika mitsama dia tsy nisy e! Fa tena mamo aloha nareo e, tena mamo! Tsika moa mbola tsy maintsy mody nefa elah mamo! Dia tsy maintsy nampandroana aloha nareo e eh! Kôzy ve lty? Ny lohan'lah fotsiny sasako tamin'io e! Fa raha tsisy tadidin'lah ve any a! Dia midika anie izany fa tena mbola mamo ialahy nitondra antsika nody tamin'iny tany iny e! Ka za efa tany an-trano mihitsy no tsaroako farany ko! Tena tsy matoky an'lah intsony aho manaraka ka! Tena marina e! Hay ialahy olona mora mamo nefa mitondra fiara amin'iny fotoana iny, tsy mety izany an! Ah, nefa mbola voafehy ihany le vam fa attention a! Tena ireny nataontsika ireny le mahafatifaty ho azy ny tsy manan-tsiny eto Madagasikara izany le tena tsy mety an! Fa ahoana? Ka olona mamo no mitondra fiara. Zao ary e! Tsisy tadidin'lah teny ambony fiara. Raha sanatria zao nahadona olona tsika tamin'iny dia ahoana ozy ialahy ka? Tsy maty ho azy le olona voadona? Noho ny inona anefa? Noho ny tsy fanarahan-dalàna anareo e! Za moa tsy nahalala hoe hay mbola mamy nareo tamin'iny ko! Amin'ny manaraka a! Tsy lasa tsony ray andry a! Tsy lasa tsony a! Tena ohatran'ny maheno an-dRabainina amin'ny kôziko iny aho maheno an'lah ko! Fa eny e! Marina aloha izany tenin'lah izany e! Fa zao e! Misy resaka tiako resahana amin'lah marina aloha e! Hoe ahoana Rafan? Hitan'lah, resaka nifanaovanay sy Ravaka ity a! Fa hitako hoe mety amintsika mitsam. Tonga lesy dia kôzy fa inona ty be resaka be ty ka. Resaka bira io e. Ka zay letsy e, de ahoana ny hevitrareo e? Fa tsy azoko aloha hoe inona moa izany no andrasan'lah ny teniko amin'izany sy ny ataoko amin'izany an? Eh, ty koa lesy, zany ve de tsy azon'lah kosa e? Tena zava tsara lesy aloha fa tsy mpaminany ingahy e! Ka izao e, tsy aleo ve mandeha manaraka azy any tsika ry aloha e? Oadray, fa inona no mampime an'lah amin'izany andao rangaha ho any e? Ny ankizin'lah ve no akamo bira dia za no asian'lah makany an? Za zany tadiavin'lah hitan-jiro fotsiny hitazana an'lisany e! Tsisy an'izany letsy a! Izy miaraka amin'ny mamany sy ny fianakaviany. Tsika mitsam any amin'ny hotely. Sa tsy mety amin'lah zany e? Manao vacances kely sady any tsika libre be, afaka mivoaka foana isan'andro. Ialahy koa ange afaka mitondra sipa anaty chambre foana amin'izany e. Ahoana e? Ary ohatran'ny tsy ratsy izany fikan'lah zany e. Fa roviana aloha ilay izy e? Aorianan'ny examen an'ilay sy ravaka e. Angaha moa tsy mitovy ny fotoam-panadinan'ny roa sy ravaka ka? Mitovy ka. Ay, fa tonga dia raikitra izany bainina, tonga dia raikitra. Ho hitan'lah eo fa filinina amin'ilay be no any e. Sady tonga dia mety amin'lah mihitsy ny sipan'ny bira. Amin'izao le sady tsara sy mahavariana e, dongadonga kely voky kaloty lesy e, tena hoe mampite-hikaoty e. Tena FM, la radioactive. Ka ahoana ry Andry? Vonona tsara izany lahy io izao handravarava ny sipa any Bira a? Mitalahy kely eo. Ary hono ilay ankizin'ny lahy nga efa lasa? Efa omaly izy ireo no nandeha ko. Ka maninona moa izany raha araraotin'ny lahy amin'izao tsika tsy eo izao ny fisehoana sy ny vodiomby e? Vodiomby moa? Sa inona moa ilay filaza an'iny? Aza mitapitapy letsy a! Vodiondry fa tsy vodiomby lahy zany. Sady tsy mbola zany lesy aloha zao natao any ange e. Ka zao e, zany tonga dia ray aman-drenin'ny lahy. Ahoana raikitra? Sady mpikabary. Nareo fa Romeo sy Juliette ve tsisy ohatran'izany mihitsy tsinona ko. Oriandry a, oriandry a, ein! Te ho velomina amin'inona hono izany le zanak'olona an? Amin'ny asako. Mila miasa amin'izay. Asa inona lty e? Directeur an'ny chômeur an? Hay, tonga lesy tsika ry bainina. Ohatry e, natory vetivetika teo koa lety. O Rafano a! Efa tonga aho fa mifohaza. Oh, oh, ohatry izy ty. Hay tonga sahady e! Dia lava i bandy mitapy e, zay ve dia sahady e! Fa nareo koa zany dia mora matory vetivety ohatran'ireny kisoa ireny, eo dia samy miresaka eo dia vetivety eo nareo dia resy tory. Aiza aiza koa dia. Hitako fa angaha nareo aloha zany namosavy alina sa inona dia dilemme nareo? Dia ity koa lesy. Aiza ary tsika aloha no hitady hotely lesy hidirana fa ohatran'ny tena aleo tonga dia atao amin'ilay misy fisakafoanana milay be ireny ny hidirantsika sy elah. Ty misy vola kely lesy dia mba ampio amin'izay misy any amin'lah any a! Iny mba hitako iny ko! Le tiako lesy a! Tazomy ihany ny vola an'lah aloha fa ataoko inona koa ireny e! Dia mba hifampizarana lesy ny fandaniana a! Tazomy hoa fa ny vola nentiko aty ampy ary tsy lanintsika mitsam iray volana nanao fiainana tsisy ohatran'izany ary tsika. Ah! Misaotra ary lesy e! Mba atao fiandry paosy marina ity izany ko! Andao amin'izay jerena ety anivan-tanantsika sy elah aloha e! Andao ary e! Ito zao ohatran'ny aona? Mety amin'lah ve ato? I, i, mety rangahy zao, mety zao. Sao dia leo amiko ara no mety amin'lah e? Tsy maninona lesy zao a! Hum de de ahoana ny programa manaraka zany? Inona ko tonga de mivoaka rahariva ko! Sady misy karaksa milay be zay hono eto Bireto ko! Tsy mandeha zany e, tonga de milay zany. Hum. Tadiavintsika amintsamy io rahariva dia hafanaintsika amintsamy ny piste. Sady mafy aloha lahy any anaty karaoke any e. Hirarakivy indray ny sipa any androany e. Ity lesy dia mba be filaza tsy. Ka izany ko. Hum. Fa zao kosa aloha. Hum. Tsy hisy hatory irery amin'izao andro mangatsiaka be izao aloha. Ary ialahy aloha izany tsy hihaona miravaka mihitsy e. Hum. Ohatran'ny mbola sahirana be ireny amin'izao a. Mbola sahirana ireny. Fa tsy aleo ve aloha maka aina kely izay vao mba mandeha lesy e. Sady hanao appel kely amin'izay koa aho io ko. Raikitra izany ary e. Ok. Narahinao finaritra teo ny fandaharanao niaraka tamin'i. Nickel, mpanjakan'ny fahadiovana. Kolo FM nanolotra ho anao. Coup de foudre. Tantara nosoratan'i Maminirina Sitraka na i Rabetsy. Novelomin'i Rakoto, Faly. Niaraka tamin'i, Sofaniry, Niravo. Nandray feo, Santatra Tovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.